Une Jeu Vatelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Eh, tout le monde est en mode de vote, on m'a dit ça tout le temps. Tonga, Tony, rideau métallique sur mesure. Ari, Akuna est un homme groupe électrogène, Manatan Zakatsara, 650 watts, Kachani 10. Quoi, Manasana, Itikami, Grandouanti, Ami, Matézatol. Bienvenue dans votre nouveau magasin Batimax Tarlalan, ex Safina. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manul Chawanao ni le JT. Et Famisian Kuni stylo, si cartable premier plus, am kaltao tsalindi dachan. Premier plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Manul Chawanao ni le JT. Ça sent mes lessive express, un pec qui est l'abri toi. Un pec lessive express? Un pec qui a ni nous m'habite nu. Manul Chawanao ni le JT. Big Crystal, pinna tena zwantk. Manul Chawanao ni le JT. Ni fa pala mbavao ni le JT to ni fa italafitra tromina indray no raha anao amin'izao fotoana izao manatra ny raha patonko klasika tompoko vasy manasana ny mpanajana ianko anaraka ny fampala mbavao atra amin'ny farany ireo loateny songadina ho an'ity andro ny tevetranesy ambola mametraka ny ayay ny amin'ny fikarakarana ny fifidianana manaraka io ireo mpisehatra politika raha tarafina amin'ny fivoriana voalohany nampanatsony seny azy ireo androany maraina teny alarobi Anomboka rampitso hatra amin'ny alahady voalohany volana septambra ho avy izao etsy amin'ny centre famille Mahamasina ny etsika foire ferme andihany fahefatra karakarainy canal 7 events. Ampahany amin'ireo vaovao atolotra ho anao ihany ireno tanisany ireny fandeha irosontsika avy hatrany ary ireo atsipirim-baovao. Vaovao mahakasika ny fanomanana ny fifidianana avy hatrany no entsika hanokafana ny fampalalam-baovao amin'izao alarobia hariva izao isany nisongadina andritra ny sehatra iza raham-baovao teny amin'ny seny androany ny fanamariana nataony Rivo Rakotovao filohan'ny antoko HVM mahakasika ireo mpiasa mpanjakana mandika lalàna manohana kandida mandritra ny fifidianana tsy hita soritra ny fitoriana napetraka mahakasika izany ho ity farany ankilan'izay samy ikalalana avokoa na ny mpomba ny fitondranana ny mpanohitra hoy ny ministry ny fitsinjara-pahefana sy ny fanajariana an-tany naina andriatsitohaina fanampanazavana mahakasika izay mahakasika ny fifidianana izay hatrany nanamafy ny fahavonoana ny rotsaka hovidiana ben-tanàna eto Antananarivo renivohitra ny filoha teo aloha marika Ravalomanana androany tsy emitra intsony izay fanapa-kevitra noraisina izay raha ny nambarany anisan'ny fitakiana atao kosa ny famitsaharana ny tsy fanarandalàna sy ny alabato izay andraikitry ny senisy ny governemanta ary ny fitsarana mahefa raha antsika ny fanadidiana mahakasika izay raha mbola vonina ny fiverena koa be ny tanàna hoy ny filoha teo aloha marika Ravalomanana no afahako mandray andraikitra amin'ny fanarenana miaraka ny renivohitry Madagasikara tsy mampaninina azy no miverina indray mandray izany andraikitra izany na dia efa filoham-pirenena azy izy araka ny nambarany marobe raha teo ireo antoko sy vondrona toko ary fikambanana herivelona isan-karazany manosika azy noho ny fanarenana maika tokony atao hoe to Antananarivo renivohitra teny rotsako be ny tanàna Antananarivo miaraka ny mpanolontsaina dia matahotra nareo satria mandeha zay resaka izay manentana voaka malagasy aho zay manandoa hifidy mba ho tonga maro amin'ny fitoerana misy azy fifidianana lehibe sy manana maizy azy hoa ty fifidianana ity satria zay le premier magistrat de la ville zay ny atao hoe métier du maire asan'ny maire zany zay izany zany tena mampisika voka malagasy any fantatro tsara io asana maire io miantso ny senisy ny governemanta ary ny fitsarana mahefa ihany koa ity filohan'ny antoko tima ity andray ny andraiky ny avy amin'ny fampitsaharana ny tsy fanarandalàna sy ny halabato tokony ho fifidianana tsy manilikilika kandida ihany koa ity fifidianana ho tanterainy ity ho hiatrany izy satria mba isiny ilay soimbonana mba isiny ilay fahasakina irahana miasa manatanteraka ny fanasoavana voka resahanao tamin'ny kabaloteloh resaka fanilikilihatra mety manana iaina matahotana zay izy tsy ananay ary olona rehetra
satria mizara tsy apoizina any e fa tsy maintsy miomana daholo nrehetrrehetra zay le filomanana préparation. Nangasitraka ny seni moa ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana, tena ilaina ho izy ny sehatra hifanakalozan-kevitra no karakara ny seni androany ary namafisy ny fahandray anjara feno amin'ny fifidianana ny avy amin'ny fanoerana. Marina fa fivoriana voalohany teny amin'ny seni hirosoana amin'ireo fanomanana ny fifidianana kominaly sy munisipaly ity natao androany ity. Fa isany nisongadina nandritra ny sehatra izaram-baovao teny amin'ny seni androany ihany koa ny fanamariana nataony Rivo Rakotovao filohan'ny antoko HVM mahakasika ireo mpiasa mpanjakana mandika lalàna manohana kandida mandritra ny fifidianana. Tsy hita sokotra ny fitoriana napetraka mahakasika izany hoy ity farany ankilan'izay anefa samy mandika lalàna avokoana ny mpomba ny fitondranana ny mpanohitra hoy ny ministry ny fitsinjaram-pahefana sy ny fanazariana an-tany Naina Andriatsitohaina. Fanampanazavana mahakasika izay avetra ny azy. Mangina ny voamera maleo tena misahana ny fifidianana manoloana ny fampiasan'ny kandidam-panjakana, ny olom-panjakana sy ny fitaovam-panjakana mandritry ny fotoana ny fifidianana hoy ny filohan'ny antoko HVM. Tsy nandrenesana toy ny akory ny fitoriana napetraky ny mpanohitra manoloana ireny. Mibaribary tanteraka ny fandikan-dalàna ataon'ny mpiasa mpanjakana, kanefa tsy misy fepetra iray sy ny seni manoloana izany raha ny fanehoan-kevitra. Renne, ty direkter rehetrarehetra ty ministre, angamba hono aho manao an'izay, tsy nitazona izay neutralité de l'administration izay. Inona mba anatsarany senia zany satria dia ienombenombeny ary zay atao ampanohatra dia nitorotoko fa mihandro zay gn'andrakandro avy hoe nanahoana ary le fitoriana tamin'ny legislatifa amin'ireo olona tsy manara-dalàna ireo any abrao-panjakara no apetraka any fisy dia miseny miaratsika raha nyteninareo fa dia jesy naheny mihitsy hoe inona mba nyteneninareo a na azonareo nyraisina iny lehibe boky tany chef distrike miaratsina misy avako izy ireo fa teneniko ihany depute depute mpanao politika tsy raha manahy fa reo tompona ndraiky amin'ny fanjakana inona ny azony roa tsaraina tompo président satria dia manahirany lasolana hoe zay manohatra foana no miteny nefa dia iaraha malana. Tsy voatery ny kandidam-panjakana foana kosa no mampiasa ireo olom-panjakana eny fotony fa mampiasa izany ihany koa ny mpanohitra hoy Naina Andriatsitohaina raha namaly ity teniny Rivo Rakotovao ity. Valiteny izay azo hitarafana fa manaiky ny tsy fanarahan-dalàna nataony ity farany na dia tsy nolazaina mivantana azy izany. Tany hitata ny fotony amina ministra ny atitany ny fifidianana solombavam-bahoaka teo a tsy araky ny fahitany besiny maharo anazy hoe iza moa ny tena mampiasa ny delegem-panjakana sy ny sisa tsy voatery ho kandidam-panjakana arak'izay mihitsy ny tsapaka mandritran'izay fifidianan'izay. Amin'ny fiainana moa vadibadika androany mitondram-panjakana rahapitso manohitra politika moa izany fa raha fanitsirevana an'ilay izy a ohatra mamin'ny antso pôlisy any. Ny baribary avokoa ny fitany lanin'ny mpiasam-panjakana izay manohana mivantana ny kandida iray tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka sy filoham-pirenena farany teo. Samy nanankihany ireny avokoa ny mpanao politika, vovonan'ny mpanaramaso avy amin'ny firaisamonim-pirenena ary ny olom-pirenena saingy tsy mbola nandrenesam-baovao ny toy ny raharaha. Andrasana kosa ny fanatsarana na fepetra ho raisin'ny seni manoloana izany. Mbola hiverina anaraka vaovao mahakasika ny fifidianana sy ny fivoriana teny amin'ny seni androany isika rehefa avy eo fa izao aloha dia anaraka ity matoan-dahatsoratry ny sampana fampalalam-baovao ity eo amin'ny tontolo politika hatrany. Efa hitantaratra ho tsy mavitrika toy ny taloha intsony ny mpanohana ny fitondrana rajoelina sasany amin'izao efa betsaka no atsikaritra fa manao tazan-davitra an'izay ho fahombiazan'ity governemanta vaovao natsangana ity. Manampitrotraka ihany koa ny fahasorenan'ireo tsy nahazo toerana araka izay nantenaina. Tsy mahagaga raha misy milaza hoe tsy manana olona loatra intsony izao fitondrana mijoro izao. Ato anatin'ny matoan-dahatsoratry ny sampana fampalalam-baovao no anaratsika ny andinin'izay solombavam-bahoaka maromaro mpanohana ny fitondram-panjakana izao no tsikaritra fa efa tsy tazana loatra intsony hoe mijoro manohana sy miaro ny fitondrana rajoelina. Na tamin'ny fivoriana tsiara-potoana farany teo teny amin'ny anteny miheram-pirenena aza dia efa tsy tazana nanatrika ny fivoriana ireo. Solombavam-bahoaka voafidy fandrony tamin'ireo kandidam-panjakana no tsy tazana nanatrika ny fivoriana. Tsaroana koa
fa tsy nanatrika ny fametrahana ny samboady teny amin'ny garany sorano ireo. Dia nivoaka ny feo hoe tsy ny solombavam-bahoaka lany tatio ariana no anome lesona ny maro hafa. Efa manomboka tsy milamina ry zareo mpanohana ny fitondrana amin'izao raha ny loharanom-baovao. Samy miaro ny tombontsoany ary samy te ho tsara imasony ny filoha daholo. Ian Rajoelina no tena sahirana manoloana izany ny amin'ny hoe ahoana ny hamerenana ny tena firaisan-tsaina ho toy ny teo aloha amin'ireo samy mpanohana ny fitondrana. Mbola maro ny mpiaradia no tsy nahazo toerana amin'izao efa mitady lalana hivoaka ihany koa. Mpanohana ny fitondrana maro no efa resy lahatra amin'izao fa tsy toy ny teo aloha intsony ny herin'ny volomboasary ka efa manomboka misitaka tsy kelikely. Rehefa tena miletika tahaka izao ve ny firenena vao hisitaka sy ala andraikitra daholo hatramin'ny filoham-pirenena? Fa volombelo ny zavatra rehetra nitranga teto amin'ny firenena ny vahoaka malagasy ka tsy misy afaka miala andraikitra izany eto hoy ny fanehokevitra. Mpanao politika malagasy maro no efa naneho hevitra makasika ny hoe tsy miaraka amin'ny soavaly maty. Ny mpivadika palitao tena tsy lany eto amin'ity firenena ity manomboka hita izy izao. Anaty fahasahiranana ilay fitondram-panjakana dia mamorona ady mangatsiaka ny mpanohana sasany mba hisy tahana tsy kelikely. Tsy maintsy ny filoha no maty antoka indrindra amin'izany satria raha ireo tena nanohana be aza miala moramora iza ny sahiditra. Sahirana mafy ny volomboasary izao mikaroka izay ho atao kandida be ny tanàna sy mpanolontsaina manerana ny nosy. Tsy mbola hoe ahoana ny andresena aloha izao no olan'izy ireo fa ny hoe iza no atao kandida indrindra fa amin'ireo renivohy mparitany rehetra. Gazety maro no efa nilaza fa tsy manana herijika hibata fandresena amin'ny tanàn-dehibe ny fanjakana amin'ny fifidianana ho avy io raha mbola misy kandida hafa ivelan'ny fitondrana. Ny famerenana ny fankasitrahany vahoaka ny mpitondra tena mbola ady mafy ihany koa ankilany. Goavana ny asa miandry ny governemanta sy ny fianakaviana politika ny volomboasary amin'ny famitana ity fepitopesana farany ho an'ny filoha Andry Rajoelina ity. Vava amin'ny lafiny sosialy kosa indray androso tamin'ny fitokonana fahobe ny mpiasan'ny orinasa vita plasy tanosy zato androany mitaky ny ananganana komity ny orinasa mba hahafahany misitraka ny azony ireo mpiasa anjatony maro. Tsikena izy ireo ihany koa ny fanapitriana ataony mpampiasa amin'ny fanapahana karama noho ny fahatapahanjiro anteraka fifanolanana teo amin'ny mpiasa sy ny mpampiasa moa ny raharaha ka hiakatra fitsarana amin'ny septambra ho avy izao fanambavao makasika zay. Efa ny mpiasa efatra arivo ariary isan'ora ny fahatapahanjiro ao amin'ny orinasa vita plasta anosy zato araka ny fitarainana. Mitotaly 5700 sy 7000 sy rarina ora izao ny fahatapahana tao anatiny iray volana araka ity petarindrina ity ka mpiasa 50 sy 100 eo no mibaby izany. Miala amin'ny karaman'ny mpiasa ihany koa ny andro ikatonan'ny orinasa na dia tsy tafiditra anatin'ny tety andro azy izany. Zara raha mandray vola ny ankamaroan'ny mpiasa rehefa mifarana ny volana. Misy aza mibaby ny trosan'ny orinasa noho izay antony tsy avy amin'izy ireo izay akory izany fitarainana hatrany. Tena marary anay izany a dia ny fanampahana ny karamanay amin'ny alalan'ny jiro tapaka isan'andro izay tsy avy aminay mpiasa izy io. Fevera malala ny situation misy ny firenena tsy tokony mpiasa rery ny zakana izy io ary tsy ekena intsony satria maro dia maro ny coupure mandeha ankoatran'ny fandehanan'ny patron mivezivezy manao ny vacance dia mpiasa ihany no tapaka amin'izay zavatra izay ka izay ny tena marary any mpiasa. Dia indrindra koa amin'ny eo amin'ny fiasana alina tokony efa sakafo roa izany ny mpiasa rehefa miasa alina satria ao anatina 8 heures de temps izy manome sakafo ray izay valeurana 15 000 francs fa rehefa miasa 16 heures izay 15 000 francs cantine ray ihany izay koa anisan'ny takinay. Ny olana nefa zany rehefa tenenitsy hoe inona vaholana ho raisina raha vaholana mahatra satria tsika tsy afa miala fa tsy maintsy jiro no mampidina lemalorinasantsika sao dia tokony mba hividy groupe zany. Dia nyteneniny izy zany tsy hoe mividy groupe dia nampanatesy fa mividy groupe dia niteny raisy fa tsy manambola nefa isataona zay a manafatra masinina tsy latsaky ny folo izy a zay nitentina any amin'ny 2000 lera mahery ny ray. Masinina tena confisqué tena manaraka ny anina amin'izao mihitsy zany ny masinina neto efa manjatiny izy amin'izao tsika miresaka izao. Dia safe zany le mpampiasa manana any amin'ny 250 milliard FMZ any fa tsy mety vidy masinina groupe any amin'ny 10 milliard any hoany. Tsy misy komitin'ny orinasa ihany koa ity orinasa ity tao anatin'ny 20 taona nijoroana izay. Zara raha misitraka ny zony ny mpiasa amin'ny lafiny rehetra arahany fitarainana hatrany. Iaran'ny fandrahonana samihafa ihany koa raha vao misy tsy fifankazahoana eo amin'ny rotonda. No tsipahany mpampiasa avokoa anefa ireo anton'ireo, nilaza ho tsy hafa manoatra amin'ny zava-misy izy ireo
tsy mahafehy ny filana ihany koa ny vatam-panoverinaratra raha ny fanazavana. Ny kopirana karama izay mampitonga ny olana amin'izao fotoana izao dia tsy tena hoe kopirana karama ny asa ilay olona dia tapahana ny karama. Izay kosa aloha tsisy anakan'izay angambana ho aiza na ho aiza. Fa ny antony mahatonga ny fahatapahan'ny karama izay mbola tsy nanapaka karama izany izay hatramin'izao dia ny kopira du courant no fototry ny olana. Ny coupure de courant na télestazan verimberina ny fototry ny olana ngeza be ao anatin'ity orinasa ity amin'izao fotoana izao satria rehefa tafaka ny jiro dia tsy afaka miodina ny orinasa anay satria ny orinasa anay dia miankina tanteraka amin'io courant io. Rehefa tafaka moa izany ka ny courant dia tsy miasa mpiasa noho izany mazava ho azy fa tsisy karama tokony atao. Hiakatra fitsarana amin'ny fahatelo ny volana septambra ho avy izao ity raharaha ity. Naimbotra ny fahasivy ny volana septambra kosa, ny fanefana ny karaman'ny mpiasa raha tokony ho ny voalohan'ny volana septambra izany no atao. Miantso ny fanjakana sy ny tompona andraikitra mahefa mba hijery vahaolana ho azy ireo ny mpiasa manoloana izao raharaha izao. Mangataka ny mba hampiarana ny rariny ihany koa manoloana ny raharaha mampifanolana ny roa tonta eny amin'ny tribonaly. Eo amin'ny lafiny sosialy izay hatrany no voaka ny marana teo rehefa avy nitana ny tandro filaminana hatramin'ny alina ny mpandrindra ny Cradoi any Atsimo andrefana Solonarivo Leon Tsiazonaly. Ankoatra ny fanambarana efa natao ny firaisamonim-pirenena dia nilaza ny tsianaika hatramin'ny farany ny fikasan'ny fanjakana ampiverina ny tetikasa Bastuléar ireo andian'olona isan'ireo hananao hetsika ho maly tany Atoliary. Fanampanazavanazy. Ny tarika fidinana an-dalambe nataon'ny mponina tao amin'ny distrika Morombe, ny fandrenesana ny fizotry ny fisokafan'ny tetikasa Bastuléar amin-dalana tombanana andren'ny asany indray amin'ny volana oktobra ho avy izao. Raha tsy ahivina dia ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo no efa nitsipaka ity tetikasa ity ireo vahoaka any an-toerana, izay nilaza hatramin'izay fa manitsaketsaka ny zohofototra maha-olona azy ireo ny tetikasa pitrandrahana. Raha tsy ahivina moa dia efa natsahatra ny fitondram-panjakana io tetikasa io tamin'ny volana novambra sivy ambin'ny folo sy roa arivo. Isan'ny nitarika ny hetsika ho maly ny Solonarivo Leon Tsiazonaly izay mpandrindra ny Cradoi any Atsimo andrefana. Izy ihany koa ny voasambotra ho maly tao anatin'izay filanjana sorabaventy izay, saingy raha ny vaovao farany dia efa navotsitra io marainy io rehefa vita ny famotorana azy. Iza mampanahy ireo mponina ny voarakitry ny tatitra navoaka ny orinasa misahana ity tetikasa fitrandrahana fasika mineraly ity dia ny fikasana hitrandraka terara amin'ny alalan'ny fikirakirana monazita tombanana hitera-doza amin'ny alalan'ny fipahariahan'ny radioactivité. Fahenonay fa hiroborobo ary handroso ity fitrandrahana ity fasy mainty ity ka lafa maheno izahay dia hanohitsy an'io lalandava na ino hidona na ino hiaka fa tsy hitondra fampandrosoana ho anay fa hitondra faharatsiana ho anay. Laha nanao fagnambarana ny Bastuléar tamin'ny fotoana andro koa efa hiroso Bastuléar vandy io ary laingy eo ary kosoka io fagnantony tsy magnenika an'io velively zahay gn'antony fitandrahany an'io fasy mahinty io. Fikambanana sy mpanao politika maro Zanak'Toliara no efa nanehony sy fahafaliana izy ireo manoloana izao tranga izao no sady manameloka izany. Raha hiverenana ihany koa ny tranga ho maly dia nambaran'ny loharanom-baovao fa hetsika tsy nahazoana lalana no antony nandrava mpitandro filaminana ny filanjana sorabaventy nataony andian'olona manohitra ny tetikasa. Mbola mitony fampalam-baovao amialohan'ny rosoana amin'ny tapany faharoa dia arakanaraka dokavaritra ritsisalosikindaa adafiditra ao anatin'ireo firenena folo voalohany maneran-tany misitraka famatsiam-bola avy amin'ny atairim-bola iraisam-pirenena ho an'ny tontolo iainana na ny GEF i Madagasikara tamin'ny FEM 8 hitsahana amin'ny izao fotoana izao mitentina $8.7 ny vola efa azon'ny Madagasikara entina hiarovana ny tontolo iainana. Nanomboka ho maly hifarana ny 25 aogositra 2024 sy roa arivo izao ny fikaonan-doha nasionaly mahakasika ny fiaramiasa amin'ny GEF na ny FEM io natrea ny filohany tonga teto Madagasikara. Fanampanazavana mahakasika izay ary
Telopolo taona izao no niarahan'i Madagasikara niasa tamin'ny tahirim-bola iraisam-pirenena misahana ny tontolo iainana na ny GEF na FEM. Isan'ireo firenena folo voalohany misitraka famatsiam-bola tsy averina amin'ity sampandraharaha iraisam-pirenena ity i Madagasikara. Antony voalohany ahazoana famatsiam-bola ny fananan'i Madagasikara ny tontolo voajanahary miavaka sy ny fahamaroan'ireo ambana manoloana izany. Tao anatin'ny telopolo taona, manodidina ny roanjato tapitrisa dolara amerikanina no vola efa nampiasain'ity tahiry ity teto Madagasikara. Isan'ny asa mivaingana nampiasana ny volan'ny GEF ny fijerena akaiky ny iarovana ireo faritra arovana sy sehatra maro amin'ny fiarovana ny tontolo iainana. Misy koa ny tetikasa amin'ny fambolena, ohatra hoe manodidina ny faritra arovana na dia tsy akaiky ny faritra arovana, misy ny tetikasa izay miara-miasa miaraka amin'ny tantsaha ahafahana manampy an'izy ireo amin'ny resaka fambolena izay mifanaraka amin'ny fiovaovan'ny toetr'andro. Amin'ny teny anglisy azo antsoina koa izy hoe climate smart agriculture. Misy koa ny tetikasa antsoina hoe sustainable cities, dikan'izany hoe tanàna maharitra. Antananarivo sy Toamasina alohany no tetikasa voalohany na projet pilote, ary tafiditra ao anatin'io ny mobilité électrique ohatra. Ngamba ny rahantsika malala fa amin'izao fotoana izao betsaka ny setroka ny lotin'ny rivotra eto Antananarivo, satria ao ny resaka fanaovana briky, ao ny fandotoana rivotra avy any amin'ny fiara, ao koa ny dortanety. Ary ireo setroka ireo dia tena misy fiantraikany, misy voka-dratsy ara-pahasalamana ho antsika olombelona. Dia io tetikasana mobilité électrique io izay vatsian'ny GEF vola dia ahafahan'ny fanjakana malagasy miditra kokoa amina resaka ohatra hoe voiture électrique, moto électrique, inona daholo ny lalàna tokony azo avozina mba ahafahantsika manana an'ireo tetikasa ireo sy mba tsy avela eto Antananarivo sy Tamatavy fotsiny fa mba afaka atao amin'ny tanàna hafa. Manampy an'i Madagasikara amin'ny fanatanterahana ny fampanantenany sidineny GEF tetikasa mikendry ny ampitomboana avy telo eny ny faritra arovana any an-dranomasina. Manampy amin'ny fanatanterahana ireo tetikasa pirenena ihany koa ity tahirim-bola iraisam-pirenena misahana ny tontolo iainana ity. Tonga teto Madagasikara nanatrika ny dinin'ny pirenena iresahana ny tahirim-bola iraisam-pirenena mahakasika ny tontolo iainana ny filohany, nanomboka ny talata 7 aogositra izany ary ifarana amin'ny alakamisy 20 aogositra izao. Vaovao mahakasika ny ajony kosa indray azo trandrahana tsara ny harenan-dranomasina anatsarana ny fiainan'ny malagasy raha tsara tantana sy avela hiasa tsara araka ny tokony ho izy ny ministra vaovao voatendry nosy Madagasikara, ka azo trandrahana anatsarana ny fiainam-bahoaka ny harenan-dranomasina. Ny tsy fanjarian-tsakafo sy fiariana no azo avotana amin'ny tontolon'ny jono hoy ny ministra tompon'andraikitra fanampanazavana azy. Ny tatitra farany 24 isanjato ny zaza latsaky ny 5 taona dia tratra ny tsy fanjarian-tsakafo avokoa. Eny Antsira tapitrisan'ny olona tratra an'izany any Atsimon'ny Nosy ny fitantanana malalaka tsy misy teritery na fiarovana sy fikatsana tombontsoa manokana no antoka ampisy vokan'ny fitantanana ny harenan-dranomasina isy fiantraikany any amin'ny fiainam-bahoaka. Marary ny tanisa malagasy ary marefo hoy ny ministry ny jono. Izany no tsy maintsy ametrahana paikady mahomby hahatonga ny harena an-dranomasina ho ifanohitra amin'ny fampandrosoana. Ny fameny ilay asa izay tao amin'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono sy ny fiompiana trondro dia hitantsika amin'izany izany fa ny tanisa malagasy arakaraka ny hafahantsika manana fototr'asa miovaova, fototr'asa maro samihafa isan-karazany no hahafahantsika miatrika sy manatsaratrany ny fahafahantsika miatrika n'ilay fiovan'ny toetr'andro ilay antsoi ny teny baiko hoe résilience. Tsy ny arena an-dranomasina ihany no tokony hiteraka vokatsoa an'ny malagasy fa maro ny arena eto Madagasikara. Ny fahatsapa-tena avy amin'ny mpitondra no andrasana mba tsy horatsabe fotsiny ilay hoe ady amin'ny fahantrana sy ny hoe Madagasikara tsy maintsy mandroso.
Lafima vao hafa kosa indray hianomboka rampitsoatra amin'ny alahady voalohan'ny volana septambra ho avy izao etsy amin'ny centre famille Mahamasina ny hetsika foire ferme andehan'ny faefatra karakanety ny canal 7 events izay vavonina amin'izany avokoa ireo mpandray anjara amin'ny fampiratiana hisitorotra sy fihenambidy marobe mandritra ny hetsika manentana ny rehetra ho avy itsidika ireo hatrany hoe eva marobe araka izany fanampanazavana mahakasika izay. Araka izao hita amin'ny sary izao, efa anatin'ny fanomanana tanteraka ireo mpandray anjara amin'ny hetsika foire ferme izay hanomboka rampitso hivondrona eto amin'ny centre famille Mahamasina mandritry ny efatra andro avokoa ireo matianina amin'ny tontolon'ny fambolena sy fiompiana. Ahitana trano efa marobe izay samy manana ny mampiavaka azy mandritry ny hetsika, izy fihenambidy sy tolotra samihafa ihany koa raha ny fanazavana. Sort officiel ny foire ferme izay a Milky Cup glace ny ataonay dia izay koa manao resaka snack izany ny ataonay dia tongava maro fa tsara be ny zavatra ataonay aty a glace a misy surprise be da be omena anareo aty a misy koa gratuité a raha maromaro nareo a aty aminay a afaka mipetrapetraka afaka mifaly a mpandrapijerin'ny biby aty a sy ny misy biby be da be aty a dia misy zao misy voninkazo mahafinaritra be a tongava daholy. Ny antsika foire ferme moa izany izay mandray anjara foana moringa oeva dia produit à base na moringa le anay ato. Misy promotion be ny anay mandritry ity foire ferme ity raha tonga dia any amin'ny 80% mihitsy ny fihenambidy amin'ny prix hita amin'ny andavanandro ny amin'ny produit anay mandritry ity foire ferme ity no misy an'izay. Hita ato daholo ny produit anay rehetrarehetra tsisy misy le tsisy any amin'ny grande surface any amin'ny revendeura sotrany ireny fa tonga eto daholo izy amin'izao. Ye, izay izany anisany mandray anjara titi paysagiste pépinairenay moa ampitatafika ny vokatra entina ihany dia be karazany maro a anisan'izany ny pelargonium géranium ireny voninkazo misy flera mandavan'ny taona ireny dia manentana anareo izay mba ho avy fa be karazan-javatra maro ato anisan'izany ny voninkazo a ny biby a afaka hisafidiana anareo tsara amin'ny vidiny mirary. Manentana ny rehetra tsy ankanavaka ho avy mandritry ny hetsika ankoatra ny varotra fampiratiana izy ihany koa ny famelabelaran-kevitra mahakasika ny tontolon'ny fiompiana bitro iarahana amin'ireo efa matianina. Hitanareo amin'izao afa etsy amin'ny institution sainte famille misy anay amin'izao fotoana izao eto ampikarakarana eto ampanomanana ny hetsika foire ferme moa izany izay hanomboka rapitso efatra andro be izao ny hoe raha antsika ao anatin'izay foire ferme izay izany hoe fasivy amby roapolo ny fahatelo amby roapolo ny faraika amby telopolo ny volana aogositra ho avy izao ary mitony alahady voalohan'ny septambra ho avy izao. Dia izay ianareo sasany andrazana raha toka hoe liana amin'izay hetsika manodidina ny tontolon'ny fambolena sy ny fiompiana izay ianareo, na mety ihany koa hoe mitady lalam-bato anatin'izay sehatra izay a, na mety ihany koa hoe hiala voly na hoe hijery an'ireny biby tsy hitany andavanandro ireny, dia aty fotoanantsika amin'ny sarany arivo ariary monja moa izany ny fijerana mandritra an'izay efatra andro izay. Mampiavaka an'ity andehan'ny faefatra ity dia ny fisian'ny famelabelaran-kevitra izay rahantsika amin'ny fermakasia ny thème izay hoentin'zareo moa izany a dia izay hoe ny fiompianan'ny bitro sy ny tontolony manomboka rapitso izy io a roa andro ny rahantsika miaraka amin'izareo anatin'izay conférence izay. Ny ho andrapitso manokana izao a dia manomboka ny folo a dia mitoy amin'nyroa sasany tolakandro. Tokatra amin'ny rehetra amin'ny sandany arivo ariary ny hetsika mampanantena hetsika mahafa-po an'ny mpitsidika sahady ny canal 7 events izay mpikarakara. Fa nanomboka androany hatramin'ny zoma ho avy izao kosa ny salon de l'espa etsy amin'ny parvis Analakely hetsika izay tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny fahadimampolo taona ny sekoly ambony politeknika an'Antananarivo. Hita etsy anoloan'ny lapan-tanàna Analakely avokoa ny asa nataon'ireo mpianatry ny politeknika an'Antananarivo sy ny andreo mpanohana ny sekoly. Ankoatra izay efa nanomboka androany ihany koa ny hetsika Best Choice University karakarain'ny canal 7 events tany Tsirony Mandity ho tanterahina tsy ho ela kosa ny any Toamasina sy ny eto Antananarivo ary isan'ny mandray anjara amin'izany ihany koa ny espa fanampavao mahakasika izay. Mizara roa miavaka tsara ny trano efa hita etsy Analakely mandritry ny salon de l'ESPA hatramin'ny zoma ho avy izao. Misy ny fampiratiana ny asa nataondreo mpianatra amin'ny lalam-piofainana narainy avy, misy ihany koa ny fampiratiana ataondreo mpanohana ny sekoly.
Miisa ena mbefuli lalampiofana na omni politeknika na Antananarivo, izay any an-tanana ireo tanora afa-panadinana bakalorea, maniry ny andratifianarana eny amin'izy ireo. Marobe ihany koa ny tombontsoa azon'ny mpianatra mivoaka ao amin'ity sekoly ambony ity. Ny tanjona amin'ny salon zany dia ny fanehoana ny fahaiza-manao an'ireo mpianatra noho ny fianarana izay ny ratoviny dia misy ireo projet izay natao amin'ny mpianatra ho ampiratiana amin'ity salon deuxième édition ny politeknika ity. Ny amin'ny salon dia ny anisan'ny zava-dehibe izay ho hitan'ireo mpianatra izay abakabaka moa zany dia misy ireo projet izay namboarin'ireo mpianatra izay eto amin'ny politeknika. Ny anisan'ny tombontsoa raha mianatra aty amin'ny politeknika ianao dia ny politeknika moa dia mamokatra ingénieur izy izay afaka misandraka eraky ny Madagasikara ny sehatry ny asa, misy ihany koa ireo mpianatra izay mivoaka eto amin'ny politeknika izay lasa ny ivelany. Miditra amin'ny andiany fahadimy ihany koa ny Best Choice University karakarain'ny Canal 7 Events amin'nyity taona ity. Ho fanomezana fahafampoan'ny mpianatra rehetra dia hitana ny hetsika ihany koa any Tsirony Mandidy sy any Tomasina ary eto Antananarivo. Anjery manontolo miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana marobe no mandray anjara amin'izany izay anampy betsaka ny mpianatra afa-panadinana bakalorea isafidiny sekoly ianarany. Mivohitra mandritra ny hetsika ihany koa ny famelabelarana mahakasika ny asa ampitain-davitra izay ahafahan'ny mpianatra mianatra sady miasa. Mivelatra kely izay satria efa maro moa ny tany amin'ny faritra izany nangataka mba hisiny hetsika karakarain'ny Canal 7 Events, dia ny Best Choice University izany no entinay voalohany any amin'ireo faritra ireo. Anisan'izany moa izay efa nitranga any Tsirony Mandidy izany amintsika miteny izao hatramin'ny rapitso, dia ny 13-14 septambra indray eny Tamatavy ny fotoanantsika. Izay no tena tianay ho ampitaina aminareo satria miavaka ny Best Choice University amin'ity anandian'ny fahadimity. Ny any Tamatavy izany dia ahitantsika ny Libertois, izy moa izany no mpanohana ofisialy ny hetsika Best Choice University any Tamatavy io. Ary amin'ny mai izay efa betsaka ny mpianatra nangataka ny isiny izay any amin'ny faritra hoe ahoana no ahafahanao mahita an'izany hoe asa ampitain-davitra izany. Ahafahanao izany sady miasa ianao no manatanteraka manohy ny fianaranao eny amin'ny oniversite, izay indrindra no anasanay ny mpianatra rehetra ho avy anatrika n'io conférence mpinoana foana mola izy hoe conférence fa sady ohatrany hoe formation kely mihitsy ahafantaran'ny mpianatra an'izay fianarana amin'ny fiasana amin'izay hoe ampitain-davitra izay. Isy ihany koa ny famelabelaran-kevitra iarahana amin'ny programme Sesame izay miompana amin'ny fanampiana ny mpianatra isafidiny lalam-piofanana tsara ho arainy ho an'ny ao Tomasina. Tsara ny manamarika fa isan'ny mandray anjara amin'ity hetsika Best Choice University karakarain'ny Canal 7 Events ity ihany koa ny sekoly ambonin'ny politeknika any Antananarivo ho an'ireo tsy afaka mamonjy ny hetsika etsy Analakely ity. Ity fanadidiana dokavatra ity kosa ny antsika noizana izay fampalamaovao izay mikarakara fihenambidy goavana hitsinjovana ireo ray aman-dreny ao anatin'izao fiatrehana ny fidiram-pianatra izao ny centre commercial la Courtique iena hatrany amin'ny 50 isan-jato ny ankamaroan'ireo entana atolotra ireo toeram-pivarotana ao amin'ny Akora mandritra ny andro maromaro manomboka amin'ny 30 sy ny 13 ny volana aogositra hatramin'ny voalohan'ny volana septambra. Manomana hetsika manokana fa ny anki izy miala voly famarana ny fialan-tsasatra ihany koa ny milalao sy ireo toeram-pialamboly hafa eny antoerana fanampanazavana mahakasika izay. Manokana dia manana karazana tolotra ho fanampiana antsika amin'izao fidiran-pianatra izao. Misy karazana fihenambidy manomboka amin'ny 50 isan-jato hatramin'ny 50 isan-jato ho an'ireo tranombarotra rehetra ho an'ny centre commercial. Ankoatran'izay ihany koa ny food court mazotoa dia eo foana ho antsika misy ihany koa ny karazana fihenambidy etsy ambondriana ho an'ny food court manokana dia misy ny pizza mania izay misokatra hatramin'ny 150 alina manomboka ny alatsinainy hatramin'ny alahady dia ho an'ny salle de bowling strike club manokana dia ho lasa 30 000
ariary raha toka 40,000 ariary ny parti de Bourgogne matika rehetra manomboka zay hoe zoma fa 30 ny volana aogositra izay hatramin'ny alahady voalohany volana septambra izay parky milalao na de hoe fa akaikaran'izay hoe fijeran-mpianatra izay dia mbola afaka miara-nisasatra faraparana isika tanora na ihany koa isika ankizy ao anatin'izay hoe fisin'ny parky milalao ety amin'ny food court sy ety amin'ny centre commercial la cultura izay. Dia manasantsika ho avy manatra an'izay hoe plakika an'izay ny zoma de farany zoma fahatelopolony volana aogositra hatramin'ny alahady voalohan'ny volana septambra izay. Ivadika amin'ny vaovao ny trangam-piarahamonina indray isika amin'n'ity fanadidiana manaraka ity ny trangana alatra avolenta atao amin'ny banky iray ao Ambovombe Androy tsy hitapopoka ny volabe any tapitrisan'ny maso izay nipetraka tao anaty vata mafy idy fitoeram-bola. Olona iray nokaroiny izandary amin'izao ahina ho tomponantoka tamin'ny fahaverezan'io vola io. Fanampanazavana makasika izay ary lela vola mitetina 5,000 sy 300 tapitrisa ariary no very tao amin'ny banky iray ao Ambovombe Androy. Araka ny fanamariana, ny alahady lasa teo no androna averezan'ny vola. Lela iray mpiasa ao amin'ny banky io ihany izay fantatra fa manana ny fanalahidy mifata fitoeram-bola no ahina nangalatra izany vola izany. Raha ny fampitam-baovao vonjy maika, hita tao anaty fakatsaro miafina fa nanokatra ny vatan'izy vola io lehilahy io ary nakasinanao izany tanaty baoritra lehibe. Niditra tao anaty fiara tsy mataho-dalana iray izy niaraka tamin'ireo volabe ka lasa avy hatrany. Tsy hita izay nanjavonan'io mpiasa amin'ny banky io nanomboka tamin'io andro io. Tsy tratrantso intsony izy rehefa notadiavina fa namony finday. Everina ho ny azo an'Antananarivo izy araka ny fanadiadiana natao tamin'ireo mpiambina ny banky. Voalaza ihany koa fa mipetraka ny moron-dava ny vadiny ka hieritreretina hamonjy ihany ity farany. Manoloana io tranga io, nandray fepetra avy hatrany ny zandary ka nametrahana sakana ny lalana sy ny toerana izay mety andalovan'ity mpiasa amin'ny banky nahafanidoza ity. Mbola ifampitadiavana ny voaroiroy ka andrasana ny toyn'ny raharaha. Iverenantsika raina izao kosa ny vaovao teny amin'ny seniteny androany mbola mametraka ny ahiahiny amin'ny fikarakarana ny fifidianana manaraka io ireo mpisehatra politika ratarafina tamin'ny fivoriana voalohany nampanatsoany seny azy ireo androany maraina teny alarobia saika ny fototra tamin'ireo karazana fanakianana sy fitarainana ary fanamariana hita tamin'ny fifidianana sombam-bahoaka teo ny fandraisam-pitenenana natokana ho an'ireo antoko politika sy firaisamonim-pirenena. Ankoatra ny resaka alabato dia mbola mampana ihany koa ny tetibola fa nyity rafitra ity hiatrika antsakany sy andavany ny zotra mpifidianana manontolona dia efa nanamafy aza ny vao mihetra mahaleo tena misanany fifidianana fa tomomba natreto ny fiomanana. Raha ntsika ny fanadidiana makasika irairay efa vonao. Efa tafapetraka ny anteny mera-pirenena saingy mbola misongadina ary tsy adin'ireo mpisehatra politika mivadina amin'ny fifidianana sombam-bahoaka farany teo ireo lesoka tsy fanarahan-dalàna baribary sy bontolo ny alosy nandritra izay latsabato izay. Nanamafy izany ireo fanamariana sy fanontaniana sesilany napetraka ireo mpanao politika firaisamonim-pirenena nandray anjara tamin'ny fiantsoana fivoriana voalohany iomanana amin'ny fifidianana kominaly karakarain'ny seni. Marina voalohany dia tsara misy resaka teo hoe amafisina ny fiarovana ny document sensible fa mba tokony hamafisina koa ny fiarovana ny jiro amin'ny fanasambato famaivana loatra ny fanazavana ny jiro tapaka teto Antananarivo tamin'ny farany teo. Fanamarina faharoa dia ny procès verbal vosiny melo mbola miraika amby folo dia efa misy procès verbal vosiny dia tokony anaovana sanction sévère mihitsy ny bureau de vote ahitanako zany. Fanontaniana dia tamin'ny législative anareo dia nisy orientation tao formulaire amin'ilay mandat fa tamin'ity dia tsy nisy raha formulaire hitanay
Ni olona ho anatin'ny tompo tsy mahazo atao président le bureau de vote membre un bureau de vote ni neutralité de l'administration tompo hajaina ihany koa satria hitanay hitatsika fanampiasaina be tao ministère ny fanampiasam-pirenena sy ministère fahasalamana tao anatin'izay andraikitra be dia be izay ny fahatelo farany a dia ny fandraisana andraikitra ho ia ny makasika ny olona izay manao ny tsy mety lalàna mazava nge fampampiarana anazy no tsy mety no tsy misy ankilan'izay dia niezaka nanome toky amin'ny fiezahana ampizotra izany an-tsaka sy an-davany ny vaomiera mahaleo tena misahana ny fifidianana isan'izany ohatra ny efa fisian'ny tetibola hiatrehana izay zotram-pifidianana izay 2.5 miliara ariary no nomanin'ny governemanta raha ny fantatra eo ihany koa ny efa fahavononandreo mpikambana sy ratsa mangaika ny fotony amin'ny fikirakirana ny hodidin'ny fifidianana manontolo tahaka ny teo aloha dia fifidianana tsara omana azo antoka andraisany rehetra anjara antoky ny filaminana no ampanantenainy ity rafitra ity ankoatra izay dia nilaza ao anatin'ny tetiandro napetraka ho fiatrehana ny fifidianana tsara ny seni araka ny fanazavana nentin'ny filohany androany hanomboka ny 5 septambra ho avy izao rahatsivina ny fametrahana ny antotataratasy firotsahakovidiana ifarana ny 5 septambra izany ary ny 5 oktobra no hivoaka ny lisitra ofisialy ho andreo voatazona eo anelanelany 5 novambra hatramin'ny 5 desambra kosa no anatanterana ny fampielezan-kevitra miatrika ny latsabato ny malagasy avy amin'ny kômina 5 sy 9 ny 10 desambra ary andrasana amin'ny 20 desambra any ny famoana ny vokatra vonjimaika amin'izay fifidianana be ny tanàna sy mpanolotsaina ny tanàna izay vaovao mahakasika ny PDS eto Antananarivo ary ny vohitra kosa indray nandray ofisialy ny toerany ny filohan'ny delegation ny tanànana Antananarivo vaovao ary Lala Ramanantsoa taorian'ny fanendrena azy ny alatsinainy lasa teo mazava ho azy fa tsy tonga niatrika izany ny PDS teo aloha Richard Ramanambitana izay nosoloany sekretera jeneraly tena nandritra ny famindram-pahefana ny ona tamin'ireo antanatohatry ny fiadidiana ny tanàna ny PDS vaovao ny alohan'ity fotoana ity ary ny aiky ny asagoavana amin'ny andry azy ao anatin'izao fitantanana vaovao izao fanadidiana makasika izay fampandehanan-drara eo anivon'ny tanàna Antananarivo izay azo sokajiana fa tsy nisy lohany tao anatin'ny herinandro maromaro no sahan'ny filohan'ny delegasiona manokana vaovao ary Lala Ramanantsoa manomboketo isan'ny olona ara-pahamehana ao anatin'izay raha ny fanazavany ireo filan'ny mponina eto andrenivohitra dia ny fahadiovana ny fandriam-pahalemana sy ny fandrindrana ny tanàna amin'ny ankapobeny ny lafi ny fifamovozana sy ny filaminan-tsena mbola goavana nefa ny fiatrehan'ireo raha ny fandraisam-pitenenana voalohany nataony tao anatin'ny fandraisana ny fahefana io tolakandro io dia olon'ny fisokafana tsy fidifirehana ny PDS vaovao fotoana izao ahafahako maneho ny fitiavako ny tanànantsika amin'ireo fandaharan'asa efa nomaniko fony ao kandida be ny tanàna azoko an-tsaina tsara ny alehiben'ny andraikitra eo an-tsoriko ampanetretena no nantanterahako izany adidy izany manohana izay rehetra manam-piniavana mpandroso sy anatsara ny fahatsaram-piainany mponinao na avy amin'ny firehana inona izy na avy amin'ny firehana inona tsy vitako irery tokoa mantsy ny fanasoavana ny tanàna sy ny mponina etsy arivo andrasany indray araka izany ny fiantraikany izay fiovam-pitantanana ho an'ny fiadidiana ny tanàna Antananarivo izay mandra-patonga ny olom-bofidy tantana azy aoriana ilatsabato 5 desambra ny azo antoka dia manamafy ny tsy fahaizan'ny fanjakana miserasera sy mitondra fanazavana marina momba ny zava misy eto amin'ny firenena izao fahazoana filohan'ny delegasiona vaovao izao ny enjehana mafy mantsy razevin'ireo aina ho anjery nametra ampanontaniana mahakasika ny fanjavoana ny Richard Ramanambitana tampoka
tanatina fotoana marotra raha toa ka nezahana nampangina tamin'ny resaka famitaniraka ny velany izay tsy fahitana azy ela izay. Androany dia sekretera jeneralin'ny PDS teo aloha Clara Michel Nal Andrianambony no namindry izay fahefana izay tamin'ny filohan'ny delegasiona manokana ny tanàna Antananarivo vaovao. Iny ihany koa ny antsika miampita amin'ireto maresaka avy any ivelany ireto toy ny fiampangana ireo olona 50 isatao Congo voaroroy tamin'ny fikasana nongam-panjakana ny 50 ambe lasa teo mangataka ny sasy farany izay enjana dia ny fanamelohana ho faty azy ireo ny fampanoavana eo anivon'ny fitsarana misahana ireo miaramila ao Kinshasa. Mavesatra ny fiampangana azy ireo izay misy tera tany Amerikana telo sy olona telo mizaka zom-pirenena hafa isany anenjehana ireo olona ampolo maro ireo ny fanonganam-panjakana ny fitazonana fitaovam-piadiana tsy ara-dalàna fikasana mon' olona sy asa fampiroroana ao amin'ny Repoblika Demokratika ny Congo. Fanampanazavana mahakasika izay. En RDC, la peine de mort a été. Miatrika ny fitsarana omaly tao Kinshasa ireo olona misa 50 voaroroy tamin'ny raharaha fikasana hanongam-panjakana tao amin'ny Repoblika Demokratika ny Congo ny 50 me lasa teo. Sazy farany enjana no nangatany lehibe ny fampanoavana ao amin'n'ity fitsarana ho an'ny miaramila ity manoloana ireo vesatra hiampangana ireo olona ampolony maro ireo. Isan'izany ny fikasana hamon' olona ny mampikambana azy ireo amina vondrona mpampiroro, ny fitazonana fitaovam-piadiana tsy ara-dalàna ary ny fikasana hanongam-panjakana. Voaroro iray ihany antsoina hoe Alain Tikimo voamarina fa tratran'ny fikorotanana ara-tsaina no tsy voakasika izay fangatahana fanamelohana ho faty avy amin'ny fampanoavana izay. Ny 50 me lasa teo raha tsy ahivona no nisy nanafika ny toeram-ponenan'ny ministry ny toekarena kongole teo aloha Vital Kamer izay lasa filohan'ny antenimieram-pirenena amin'izao fotoana. Amponiny ireo vatandehilahy niditra an-kery ny tao an-trano tamin'io avy eo nikasana afika ny lapampanjakana misy ny biro fiasan'ny filoham-pirenena Félix Tshisekedi. Nahafaty mpitandro filaminana efatra izy ireo nandritry ny fifandonana ka isan'ny tomponantoka tamin'izany ny voalaza fa lehibeny dia Christian Malonga teratany kongolais mipetraka any Etats-Unis saika nanamafy hotsina indray hafa tsy nibaiko nomeny Christian Malonga ireo voapanga telo amin'ireo teratany amerikana misy mizaka zom-pirenena britanika kanadiana ary belge ihany koa. Voatonona matetika tao anatin'izao raharaha izao ny anaran'ny Jean-Jacques Condo teratany belge misahana ny fanavaozana ny ANR na ny antongon-draharaha momba ny fanangonanam-baovao ao Congo. Izy no ambaran'ny fitsarana fa mpaniraka ny Christian Malonga no sady mpamatsy fitaovam-pitaterana ho an'ireo saika anao ny fanonganam-panjakana. Nolavin'ny roa tontan-kitsarana moa ireo fiampangana ireo saingy tahaka ireo voapanga 70 mahery hafa dia ahina ihany koa ny tsy hahava bela azy ireo ao anatin'izay fanamelohana ho faty izay. Ny Gaza kosa indray mirongatra ny polio na ny kitrotro nanao antsoavo amin'ny tokony isiana fampitsarana ady mandritra ny telo andro ahafahana mifantoka amin'ny famongorana izany ny tompony andraikitra ambony misahana ny raharaha ivelany eo anivon'ny vondrona eropeana Joseph Borrell. Voasakatsakana ny fanaovam-baksiny anohan'ny ady anyverina nipoitra indray io aretin'io 20 taona ateo ry ny nandresena azy. Fanampanazavana azy. Miverina mipoitra ary miparitaka tsy voafehy noho ny ady ao Gaza ny aretina polio na kitrotro. 20 taona lasa nefa izay no efa tafavoaka mpandresy na tohitra ity aretina ity tao an-toerany. Ny antso fampitsarana ady avy hatrany mandritra ny telo andro ho an'ny maha-olona ny tompony andraikitra ambony misahana ny raharaham-bahiny eo anivon'ny vondrona eropeana Joseph Borrell. Angatahana ireo telo andro ireo mba ahafahan'ny sampandraharan'ny firenena mikambana misahana ny fahasalamana na ny OMS sy ny sampandraharaha misahana ny ankizy na ny UNICEF mba hanao vaksiny ny mponina. Mitaky ny anaovana izany ny maha-olona hoy hatrany Joseph Borrell tao amin'ny tambazotra X. Tamin'ny volana jolay teo no hita tamin'ireo rano efa nampiasaina tao Gaza ny tsy mikaretina poliovirus sokajy faharoa na ny PVDVC2 tamin'ny 15 aogositra teo no nahitana ny tranga voalohany zazakely 10 volana tsy vita vaksiny no voamarina fa voan'ny kitrotro ka efa mitondra klema vokatr'izany. Isan'ny vokadratsy ny ady ny fikorotanan'ny politikan'ny fanaovam-baksiny
namotika ny famatsihan-drano sy ny fanadiovana ihany koa. Ny OMS ihany koa dia isan'ireo niantsony hitsaran'ny fifankahalana mba hahafahana manao vaksiny. Ny alatsinainy teo, fatram-baksiny iray faingo roa tapitrisa no nalefa any Gaza araka ny fihinana mikambana sy Israely ary ireo manam-pahefana gazoi fatram-baksiny hahafahana manao vaksiny ankizy efatra alina sy enina hetsy. Manambana ireo ankizy rehetra ao Gaza ny kitrotro, ankizy efa reran'ny fifindramonina tsy misakafo ara-dalàna tsy manan'ny ampy hivelarany ho hiatrany Joseph Borrell tao anaty fampitam-baovaony. Miantso ireo minisitry ny raharaham-bahiny eropeanina izy hivory ny alakamisy izao, isan'ny hodindianao anatin'izany ny raharaha ao Gaza. Efatra amin'ny volana martsa teo moa no niantso fampitsarana ady ho fitsinjovana ny maha-olona ny vondrona eropeanina. Alors que l'enclave déchirée. Fampangain'ny États-Unis ho manakana ny ezaka fanampiana indrindra ny famonoana afo amin'ilay sambony rehetra ny herinandro lasa teo tao amin'ny faritry ny ranomasina mena ireo mpikomy Yemenita Otis isy andiatafika mampiferindalana an'ireo mpamonjy voina ny kasanafitra ity sambo lehibe mitondra solitany enina arivo sy telo alina sy iray hetsy taona avy any Irak ity raha ny fanambarana nataon'ny Pentagone. Zava-doza ho any fa ranomasina voankasika ny firarahan'ireo petrola raha toa ka tara ny fandraisana andraikitra araka ny fanahiny ireo manam-pahaizana ara-tontolo iainana manaraka akaiky ity tranga ao amin'ny Mer Rouge ity. Atreto kosa dia nilaza ny iraka ndranomasiny vondrona eropeanina antsoina hoe Aspit fa tsy mbola misy atahorana ny irarahan'ireo solitany ireo any an-dranomasina. Namoaka sary nalaina ny alady lasa teo maneho ny setroka sy lelanafo avy amin'n'ity sambo ity kosa izy ireo. Ankilan'izay dia tsy mbola nisy nanamafy ny fahamarinany rakitsary nalefan'ireo mpikomy Otis nandritra ny fipohana goavambe voalaza fa nitranga ny 23 aogositra lasa teo. Izay no anamarana ny fampalambaovao an'ny androany mialohan'ny sarana tahaka ny mazatra dendeha ho ampahafantarinantsika sahaza ny vinavinany mety toetry ny andro ho an'ny rampitso. Toy izao ny vinany mety toetry ny andro an'ny daty ny alakamisy 25 ny volana aogositra taona 2023. Ho tsara ny andro any amin'ny faritry Diana, ho maloka kosa any amin'ny faritry Sava, 20 hatramin'ny 25 degré Celsius ny vinany maripana. Ho tsara ny andro any amin'ny faritry Boeny, Meleky, Sofia ary Betsimoka, 70 degré Celsius kosa ny maripana vao vinavina ho ambany indrindra. Ho maloka ny andro ao loatra mangoro, maraina rotsakorana izany any amin'ny faritra Analanjorofo sy any amin'ny faritra Atsinanana, 25 degré Celsius ny vinany maripana ambony indrindra. Ho tsara ny andro any amin'ny faritra Bongolava sy Itasy, ho sembanandrahoana kosa izany eto amin'ny faritra Analamanga sy any amin'ny faritra Ivakinakaratra, 7-27 degré Celsius ny vinany maripana. Ibalikingabe masoandro any amin'ny faritra Morony Manisy Matsiatrambony, ny faritry Iorombe Fadovavy sy Fitovinany ary ny faritra Atsimo Atsinanana any 6 degré Celsius ny maripana vao vinavina ho ambany indrindra. Ho maloka ny andro any amin'ny faritry Menabe sy Atsimo Andrefana ary any amin'ny faritra Androiany. Ibalika kosa ingabe masoandro any amin'ny faritra Anosy, 30 degré Celsius ny maripana vao vinavina ho ambony indrindra. Iny vinavinana mety toetry ny andro ihany koa no nentsika namarana tanteraka ny fampalambaovao ny LJT tamin'ny ity alarobia hariva ity ankasitrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Mbola misy ny fandaharana zo iteny aoriany ny fampalambaovao izao ny tena kosa mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray filmatoka.
Je vais tellement des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Eh, tu vas mettre un nouveau vote en matière de tôle. Je te vois n'a pas rideau métallique sur mesure. Ari, alors qu'on a été nommé groupe électrogène, manatan zakatsara 650 watts kachani 10. Quoi, manasanoisel, itikani, pandevante, ami, matézatol. Bienvenue dans votre nouveau magasin Batimax Tarlalan, ex Safina. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manoul Chawanao ni le JT. Et famisian kuni stylo, si cartable premier plus, am kaltao tsarinji dachan. Premier plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Manoul Chawanao ni le JT. Ça sent mieux si les Civ Express, un pec tiens qui est là, bré toi. Un pec les Civ Express? Un pec et animou ma vita nu. Manoul Chawanao ni le JT. Big Crystal, pinna tena zwantk. Manoul Chawanao ni le JT.